Aonatin'ity sary manaraka ity kosa no anarantsika ireo tapatapam-baovao andao ary arantsika ny momba izay. Mivoriana ny mpikaomaly sy eto Antananarivo ireo evêka katolika any Madagasikara, anisany dinihan'izy ireo amin'izany ireo fehikefitra tapaka nandritry ny fivoriam-bem-pirenena momba ny fampihavanana, izay no totsaina teny amin'ny CCI Vatso ny herinandro lasa teo. Isy indray ny fandraisana ny tontantaratasy ho an'ireo tanora izay te hirotsaka ho miaramila manam-boninahitra ho an'ny andrian'ny fahasivy amin'ny telopolo ao amin'ny akademi miaramila n'Antsirabe sy ary ny andrian'ny faharoa amby roapolo ho an'ireo mpianatra ho manam-boninahitra manana fahaizana manokana atsehivina trany sy faharoa tanora valo ambin'ny folo ka hatramin'ny enina amby roapolo taona no afaka miatrika ny fifaninanana. Toetrandro hoe antsika fampandritana any amin'ny faritry Betroka sy ny manodidina iny sy manoloana ny asa ratsiny ireo dahalo dia andrasana ny fahatongavan'ireo hery manokana ny zandarimaria sy hametraka ny filaminana any amin'ny faritra atsimo iny. Araka ny vaovao iray sy dia efa tafatsangana ny trano izay hivantanana ireo mpampandritany ireo. Rampitso zoma favalin'ny volana mey sy hanao anatontosana ny fandevenana ny tsizarainy Emilina PDS ny faritany mizakatena ny Tomasina teo aloha Ratsivina Denisy roa mety eo izy nondosiny fafatesana rehefa ny ato amin'ny aretina nandritra ny fotoana maharitra any amin'ny fasandrazany any Ampasimbe sy Maniora no andevenana azy.